vavaka isika rehetra eto afoanay tokoa anao ry Jesosy Tompo, manatrika ny fiainanay ary mahita ny fiainanay. Tsapanay fa ao anatin'izay anatrehanao ny fiainanay dia manana ny hevitra izay everana ny fiainanay ianao, dia mba hanazaonay antoka ny amin'ny fiainana mandrakizay. Ka mahatonga anao miala nenina aminay isan'andro amin'ny alalan'ny teninao izay hitondranao fanavaozana ao amin'ny fiainanay, mba tsy andananay araka ny fahazarany ratsinay sy araka an'izay tsy sitraponao. Koa ankehitriny ary misaotranao izay satria mbola nomenao ity fotoana ity izay andrenesanay indrindra ny afatra avy amin'ny alalan'ny teninao, dia ilay teny fiainana izay mamelona ny fiainanay mety maty, ka nananay fahavelomana sy antoka ny amin'ny fiainana mandrakizay. Koa ankehitriny ary Jesosy Tompo, aidino ny fananao masina mba hitoetra ao am-ponay, anala izay rehetra tsy araka ny sitraponao sy hanavaozanao ny fanoloran-tenanay, mba haizanay mandray sy mankatoa ary miaina ny teny izay ambaranao aminay amin'ny tian'io ty. Koa dia mitenena araka ny fombanao fa miaino anao izahay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy mahavonjy avy any Nazareta no anorinay sy ametrahanay izany vavaka izany. Misaotra Jesosy io. Amen. Miara misaotra an'Andriamanitra lehibetsika ry havana raha mbola mahazo ity fotoana izay omeny tompo atsika amin'ny alalan'izao fankalazana ny isa-taonan'ny toby lehibe akaramalaza amin'izao isa-taona fa 770 zao. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, ilay lohan'ny fiangonana izay efa nanangona antsika ka mitondra antsika hoeto amin'izao tempolony masina izao. Koa dia ny tenin'Andriamanitra voalahatra ao anjarantsika dia araka izay hita ao amin'ny Galatiana toko 7. Galatiana toko 7 ny andininy 720 ka mahatratratra amin'ny andininy 720. Galatiana toko 7 ny andininy 720 ka hatramin'ny 730. Rehefa samy miara-mahita dia miara-mitsangana isika handreny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fafony tsy mbola tonga ny finoana dia voambina tao ambany lalàna isika ka voahidy tao amin'ny finoana izay efa aseho aty aoriana. Koa ny lalàna dia ampitaizantsika ho amin'ny Kristy mba ho amarinina noho ny finoana isika. Fa rehefa tonga ny finoana dia tsy fiheziny izay mpitaiza intsony isika, fa ianareo rehetra dia zanak'Andriamanitra amin'ny finoanan'i Kristy Jesosy. Fa na iza ianareo no natao batisa ho an'i Kristy dia nitafy an'i Kristy. Tsy misy intsony na jiosy na grika na andevo na tsy andevo na lahy sy vavy, fa iray ihany ianareo rehetra ao amin'ny Kristy Jesosy. Fa raha an'i Kristy ianareo dia taranaky Abrahama sy mpandova araka ny teny fikasana. Ry ray masonao manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Nandritran'izay herinandro izay sika ary efa madivadiva ny amarana an'izao isa-taona izao, dia maro ny tenin'Andriamanitra nampianarina antsika, ny tenin'Andriamanitra izay notoriana tamintsika nandritra n'izay herinandro izay. Fa ny fanontaniana mipetraka dia hoe inona no akon'izany tenin'Andriamanitra zany eo amin'ny fiainanao? Misy fiatsaikany amin'ny fiainana maha-kristianina antsika ve? Ireo tenin'Andriamanitra rehetra izay notoriana sy nampianarina nandritra ity isa-taona ity. Dia mety hamaly angamba isika hoe zany ve dia tokony hipetraka?
famatoa zahay tonga eto dia vonina ny andray ny tenin'Andriamanitra, vonina ny aino ny tenin'Andriamanitra. Ny zavatra tokony ho tsarotsika ry havana dia izao: ny fampianarana rehetra sy ny tenin'Andriamanitra rehetra zay notoriana sy nambara teto, ny kendrena ao anatin'izany dia ny hoe hitondra fiainana ho an'izay rehetra mandray azy. Hitondra fiainana ho an'izay rehetra mandray azy, satria ilay tenin'Andriamanitra dia teny fiainana zany, ary mamelona ny fiainantsika mety maty, ka azahoantsika antoka fa efa tafafindra ny ala avy amin'ny fahafatesanytsika ho amin'ny fiainana mandrakizay. Zay no antony. Arak'izany, raha misy zay tsy mbola nahatsapan'izany nandritran'izay herinandro izay, dia azo lazaina fa mbola misy vato misakana ao am-pony. Misakana tsy hamikara ny tenin'Andriamanitra ka hitondra fanavaozana eo amin'ny fiainany manontolo. Misy vato misakana ao. Dia tsy hafa izany fa ny asan'ny devoly sy ny firongony rehetra zay manakana antsika mba tsy ho tanteraka ao amin'ny atao hoe fanjakam-pahasoavan'Andriamanitra, ka dia misakana izay fiainana tsy ho hiditra eo amin'ny fiainantsika izany. Ny epistily ho an'ny Romanina moa no ny anarantsika nandritra ity isa-taona ity. Ary raha jerena zany epistily ho an'ny Romanina zany, haitsika tsara hoe inona moa ny foto-kevitry ny epistily ho an'ny Romanina, dia tsy hafa izany fa izay hita indrindra ao amin'ny Romanina toko voalohany, ny 9:20 sy ny 7:10, fa ny tapany farany amin'ny 9:7, io no tena mamey azy dia ny hoe ny marina amin'ny finoana no ho velona. Ary hitantsika tsara fa rehefa tena mandinika an'izany epistily zany isika, ampianarin'ny Paoly apôstôly ao anatin'io epistily io zany lohahevitra lehibe zany, ka ny hoe ny marina amin'ny finoana dia velabelarin'ny Paoly ao amin'ny toko voalohany manomboka amin'ny 9:9 ka hatramin'ny toko 4 manontolo. Ao no amelabelarany azy, ka dia asehony amin'ny alalan'izany, fa tsy amin'ny alalan'ny asan'ny lalàna na amin'ny alalan'ny fitandremana ny lalàna na amin'izay fahamendrehana sy ezaka ataon'ny olona no ahatratrarana an'izany atao hoe fahamarinana izany. Fa io fahamarinana io dia fahamarinana avy amin'Andriamanitra, aseho avy amin'Andriamanitra ary omen'Andriamanitra ho an'ny olony zany, ka tsy ny fahamarinantsika arak'izany fa ilay fahamarinan'Andriamanitra zany no miasa eo amin'ny fiainantsika ka manamarina antsika azahoantsika antoka ny amin'ny fiainana mandrakizay. Velariny indray zany ny hoe ho velona manomboka amin'ny toko 5 ka hatramin'ny toko 9. Io no amelaran'ny Paoly azy, ka ilay velona dia tsy hafa fa izay tsy helohin'Andriamanitra, tsy hiaran'ny fanamelohan'Andriamanitra, satria efa no hamarinina. Noho izany rehefa no hamarinina dia lazaina fa marina izy, ka dia Andriamanitra no manamarina azy afaka amin'ny fanamelohana, ka dia tafafindra ny ala avy amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana, ny ala avy amin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Io no anisan'ny zava-dehibe. Fomba fanaony Paoly apôstôly moa rehefa mampiana, rehefa manoratra izy, dia misy zavatra roa lehibe mazava tsara no ataony. Amin'ny voalohany dia zao, manao fampianarana izy, ary ny tapany faharoa manao fananarana izy. Ka ireo tapany 7 manaraka dia zao mampiseho indrindra ireo fananarana zay ataon'ny Paoly apôstôly eo amin'izay ataontsika hoe fiainana maha-kristianina antsika. Zay raha lazaina tsotsotra ny epistily an'ny Romanina. Fa tsy ny epistily an'ny Romanina ihany, fa ireo epistily rehetra zay nosoratan'ny Paoly apôstôly dia mampiseho izany fomba fanoratra izany, ary anisany mbahana lehibe eo amin'izay fomba fanoratan'ny Paoly ny amin'izay isininy atao hoe
fananarana ny fiangonana. Nahoana moa no anarana ny fiangonana? Rehefa tanterahina ny fampianarana, tsy mijanona fotsiny amin'izao Paoly, fa maneho zany fananarana zany izy mba ho tena ho raisy ny fiangonana tsara ilay fampianarana, ary iaina ny sivelomana zany, iaina ny sivelomana zany. Ny fampianarana mantsy tsy hoe vitany hoe raisina fotsiny derenesina, fa anisan'izay maizy azy ny fampianarana dia zao izy zay efa iainana sivelomana ary ampiarina eo amin'ny fiainana manontolo. Zay no maizy azy ny fampianarana. Ka raha jerentsika hoe ny fampianarana rehetra zay renesinao teto, sasany dia faly tokoa hoe nafinaritra zay fampianarana zay. Fa ny fanontaniana ny hoe ahoana ny fomba ampiaranao azy eo amin'ny fiainanao azy, raha tena nafinaritra anao tokoa izy. Ny hoe mahafinaritra dia zao raisina ho fiainana ary ampiarina eo amin'ny fiainana, entina amin'ny fiainana andavanandro. Io no anisan'ny zava-dehibe zay kendreny ny fampianarana rehefa omena n'izay fanenarana izay. Arak'izany ry havana, zava-dehibe loatra eo amin'izay fiainana maha-kristianina antsika ny fananarana zay ataony Paoly apôstôly. Ary anisan'izay mampiavaka azy indrindra eo amin'izay fampiarana ny fampianarana eo amin'izay fiainana maha-kristianina ny olona izay. Paoly apôstôly dia tena resy lahatra izy, fa tsy misy dikany ary tsy misy antony akory zay ilana ny atao hoe finonana fiainana kristianina raha tsy efa nahatsapa fa resy lahatra ny amin'ny famonjen'Andriamanitra ny fiainan'ny olona. Ary izany no mariky ny finoana velona. Anisany maizy azy ny Paoly ny filazany ny hoe Kristy no antony ahavelomako. Fa isika hoy Paoly, tsy mba velona ho an'ny tenatsika, fa velona ho an'izy, velona ho an'Andriamanitra. Io fahavelomana ao amin'ny Kristy io dia azo lazaina fa tena mitondra fiavaozana lehibe eo amin'izay fiainana maha-kristianina antsika. Ny antony dia satria Paoly ihany milaza azy ozy hoe fa ity tenatsika ity efa maty noho ny amin'ny ota ary niara-nomboana amin'ny Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Ka rehefa maty teo ny tenany ota dia zao, rehefa nitsangana Kristy dia niara natsangana aminy ka nandray tena vaovao. Io le lazainy Paoly hoe raha misy olona ao amin'ny Kristy dia tonga olom-baovao izy, efa maty ny tena taloha, ino fa tonga tena vaovao no mipotra. Io no anisan'izay maizy azy tokoa any Paoly. Io no maizy azy any Paoly. Raha mandinika nyity epistily ho an'ny Galatiana ity sika, indrindra fa izao toko fahatelo anjarantsika izao, dia nisy tokoa izay zavatra nanimba ny fiainan'ny fiangonana. Tsy hafa izany fa ny amin'izay fampianarana ny amin'ny lalàna, ny asan'ny lalàna eo amin'ny fiainan'ny olona, ka dia nolazainy reto sasany tao anatin'ny fiangonana fa tsy ampy ny finoana, tsara ny finoana izay nampianarin'ny Paoly apôstôly, fa tsy ampy zany, fa tsy maintsy manaraka indrindra izay lazainy ny teny fikasan'Andriamanitra isika, ny amin'izay teny nomen'Andriamanitra ny mahakasika momba ny atao hoe olom-boafidin'Andriamanitra dia amin'ny alalan'ny famorana zany. Fa rehefa foraina ny olona dia tonga vahoaka n'Andriamanitra izy, ary miampy ny finoana zany dia izany no mampisy lanjany kokoa izay fiainana maha-kristianina antsika. Nisy tokoa izay nanaraka an'izany, ary nisy izay
nanaraka an'izy io fampianarana fafy io. Rehefa reny Paoly apôstôly zany de tezitra izy. Ary hitantsika tsara fa raha vao manomboka fotsiny izy amin'ny andinin'ny fahatelo, andinin'ny voalohany amin'ny toko fahatelo ty, de ahoana ny fomba filazany azy? Ry Galatianina adala. Ry Galatianina adala. Iza no nanimba anareo? Raha mijery ny soramandry ery ambany tsika de zao no namarinany azy. Iza no namisavy anareo? Zay ny anambarany Paoly azy. Nahoana no lazaina hoe adala? Satria niala tamin'ny fampianaram-pinoana marina zay nasehony Paoly azy, ary io fampianaram-pinoana marina io no miantoka ny amin'ny famonjena sy ny fiainana mandrakizay. Kanefa de mbola nisy nampifangaroaro zavatra hafa ihany teo anatrehan'izany. Ka de azo lazaina fa nanimba ny fiainana kristianina zany. Nanimba fiainana kristianina zany. Ka de ny olona zay manaraka an'izany de azo lazaina hoe tony ny adala zany hoe tsy ari-saina, tsy voro-saina, tsy tompon'ny tenany. Ary mazava ho azy fa ny adala dia tarininina devoly. Ny devoly no mibaiko azy ao amin'izany toetra amin'izay mahadala azy zany. Ka de nanimba tanteraka an'izay fiainana maha-kristianina azy io fampianarana io. De lazainy Paoly eto hoe iza no namisavy anareo? Ny famosaviana tsy mba mitondra ho amin'ny fahavelomana, fa mitondra ho amin'inona? Fahafatesana. Tondra ho amin'ny fahafatesana. Ary de tsorony Paoly amin'izany ilay fomba fitenenana mba hahatonga indrindra ny fahatsapatena tanteraka eo anatrehan'ny fiangonana. Tsy ny fampianarana tsara lahatra na ny fandaharana azy tsara, tsy izany akory no miantoka na mitondra ho amin'ny famonjena eo amin'izay fiainan'ny olona, fa ny fampianarana marina sy madio, fototra marina ara-pilazany tsara amin'izay efa nanehoana miariary fa tsy misy famonjena afa-tsy ao amin'ny Kristy ilay voaomby tamin'ny hazo fijaliana maty ary nitsangana tamin'ny maty. Io no fototry ny famonjena. Ary tsy misy finoana hafa ankoatran'izany. Zany indrindra ny mahatonga ny Paoly apôstôly miteny mafy ny fiangonana eto. Teny mafy ny fiangonana eto. Arak'izany de asehon'ny Paoly apôstôly mazava tsara amin'izao tenin'Andriamanitra anjarantsika izao. Fa i Paoly tsy milaza mana hoe ratsy ny lalàna. Tsy milaza an'izany izy. Na hoe tsy ilaina, tsinotsinona ny lalàna. Fa raha i Paoly ihany no milaza azy de ozy hoe ahoana moa no ahalalako fa ratsy ny atao hoe fijangajangana, ratsy misy ny didy mana hoe aza mijangajanga. Ka ireo lalàna rehetra hoy Paoly de zao natao pitaizantsika ao amin'ny Kristy io. Natao pitaizantsika ao amin'ny Kristy io. Mba ahatonga antsika handeha tsara ho araka ny sitrapon'Andriamanitra ny fiainana sy ny fitondran-tena amin'izay zavatra rehetra momba ny fiainantsika. Zany no anisan'ny zava-dehibe. Kanefa eo anatrehan'izany indrindra de hoy Paoly hoe rehefa tonga ny finoana, inona moa ny ilana ny mpitaiza? Tsy midika hoe ary ho any ary aza rarahiny zany, fa ao amin'izay finoana iorenantsika ao amin'ny Kristy indrindra, amin'izay efa mahavoarafitra atsika ao amin'ny Kristy, amin'izay atsapatsika fa Kristy antom-pahavelomantsika, de izao ny tsarovy. Ny fiainan'ny Kristy no fiainantsika. Amin'ny mahazanak'Andriamanitra atsika, amin'izay antom-pahavelomantsika ao amin'izany Jesosy Kristy zany, na de tsy ambara zany lalàna, de tsy manaraka ary tsy manao zay fanoerana arak'izay lazain'ny didin'Andriamanitra ny fiainan'ny olona, fa manao zay sitrapon'Andriamanitra izy amin'ny fiainany manontolo. Tsarovy tsara
fa i Paoly de milaza mazava tsara fa ianareo rehetra de zanak'Andriamanitra ao amin'ny finoanan'i Kristy Jesosy i Paoly. Koa na izy ianareo nefa natao batisa ho an'i Kristy de zao mitafy an'i Kristy ianareo. Tsarovo tsara. Fa ny zanak'Andriamanitra araka ny teny perekom-panjaratsika amin'izao isataona izao no Romanina 12 de ozy hoe tsy manaraka ary tsy manao ny fomban'izao tontolo izao. Tsy manaraka ary tsy manao ny fomban'izao tontolo izao. Satria voarafitra marina ao amin'ny Kristy ny fiainany. Kristy no mamelona ny fiainany. Ary io Kristy io no miantoka ny fahavelomany rehetra ka mitondra fanavaozana lehibe eo amin'ny fiainany manontolo izay ao amin'ny Kristy izany. Fa rehefa tsy ao amin'ny Kristy izy de mazava ho azy fa ny filan'ny nofo sy ny asan'ny nofo no mitarika azy ka mahatonga azy hanao sy hanaraka ny fomban'izao tontolo izao. Io lera zain'i Jesosy. Ary amin'ny Jaona 10 hoe raha misaraka amiko ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Fa izay miray amiko de mamobe izy. Zany hoe velona ao anatin'ny firaisam-piainanao amin'i Jesosy. Ka de tsy manao sady tsy manaraka ny fomban'izao tontolo izao. Fa ny fiainan'i Jesosy izany no fiainany ao amin'i Jesosy no antom-pahavelomany. Efa natao batisa miaraka amin'ny Kristy ao amin'ny Kristy ianareo ka mitafy an'i Kristy. Retsika tsara tamin'ny maraina tamin'ny tolakandro ny fampianarana ny mahakasika momba an'izany. Manahoana zany hoe mitafy an'i Kristy? Raha miresaka tsika hoe mitafy de amin'ny endrika inona zay? Ivelany zay. Fa tsy zany no tenin'ny Paoly apôstôly resahana. Fa hoe ao anatin'izay fiainanao manontolo de zao ho Kristy no hita marika sy tataratra ao amin'ny fiainanao amin'izay rehetra ataonao. Kristy no hita taratra ao anatin'izany. Ny tena zava-dehibe de zao. Rehefa tena mahatsapa ny fahavelomany ao amin'ny Kristy ny olona de zao tsy mandeha fotsiny amin'ny alalan'ny sainy sy ny fahalalana izy amin'ny zavatra rehetra zay ataony fa manontany mandrakarivan'i Kristy ny amin'izay zavatra ataony. Zay no anisan'ny zava-dehibe. Ary raha mandinika tokoa anie tsika ry havany na dia isika hamonjy fitopavahana ty am-piangonana tahaka an'izao aza. Fomba ny olona moa rehefa mamonjy fitopavahana na miainga miala avao an-trano no mba mijerijery kely hoe manahoana ny fitafiko, manahoana ny tarehako sy ny sisa mijery fitaratra. Fomba ny olona zany. Fa ny fanontaniana mipetraka de hoe inona ny ao anatin'ny sainao? Rehefa mba mijerijery ny pozinao anao indrindra misy an'le fitaratra be reny, inona ny ao anatin'ny sainao? Hoe sao de manahirana fijerin'ny olona ve? Sao de misy zavatra zay tsy metimety ato ka manjary tonon'ny olona molotra? Zay ve? Tsy tokony ho zay. Fa amin'izay maha-kristianina tsika mitafy an'i Kristy de izao. Rehefa mijery fitaratra ianao de anontany hoe raha teto Kristy manatrika eto Kristy, inona ny lazainy amin'izao poziko izao? Mety aminy ve zao? Sa tsy mety aminy? Ao anatin'izay fiorenatsika tsara, ao anatin'izay fahavelomana ao amin'ny Kristy izay, ny zavatra kendrena de izao, mba tsy hanala-baraka an'i Kristy. Mba tsy tenenan ratsy ny voninahitr'Andriamanitra ny zavatra ataoko sy ny fiainako, fa mba tena ho hitataratra marina tokoa fa tena vavolombelon'i Kristy aho eo amin'ny fiainako manontolo. Mitondra fiovana lehibe zany firaisantsika amin'ny Kristy zany. Ary zay moa le loha hevitra anjaratsika amin'izao isan-taona zao hoe miova
amin'ny fanavaozana ny saina hamantaranareo ny sitrapon'andriamanitra. Ny fampianarana retsika dia milaza fa ny hoe ny fiovana tsy fiovana ivelany ihany fa fiovana eo amin'ny fiainana manontolo, na ny fiteninao, na ny eritreritrinao, na ny fitafinao, ny fihetsikao, ny zavatra rehetra mahakasika ny fiainanao dia tonga fiovana marina. Ary io fiovana io dia tsy hafa fa fiovana manahaka ny Kristy. Fiovana manahaka ny Kristy. Mba ho tena Kristy no modely eo amin'ny fiainana maha-kristianina antsika. Fa rehefa tena mitoetra ho amin'izany fiovana marina izany ny fiainantsika, io fiovana io Paoly apôstôly dia mahatonga ny olona atsapa. Fa tsy mba misy fanavahana eo anivon'ny fiarahamonina. Tsy afaka ilaza hoe ny namako ihany ny namako, ranona ihany ny mpampiaraka amiko, ary zaho ratsy ranona tsy hiaraka mihitsy aho, tsy handeha aho. Matetika ny mpiantro tratran'izany. Rehefa mba misy anyrahana hoe andao fa misy olona mila asa ry, izavy ny mandeha any, raha iranona tsy handeha aho. Mifidifidy olona. Raha mba iranona dia tsy manindra fa alao hiaraka ihany zahay. Fa ambaran'ny Paoly tsara amin'ny tenin'Andriamanitra eto anjarantsika eto hoe rehefa tena ao amin'ny Kristy ny fiainan'ny olona dia hozy hoe tsy misy tsony na jiosy na grika na andevo na tsy andevo na lahy sy vavy fa iray ihany ianareo rehetra ao amin'izy, ao amin'ny Kristy Jesosy. Iray ihany ianareo rehetra. Ary raha toa tokoa moa izany toetratsika sy fiainantsika izany no sanatria toetra ananan'i Kristy, angamba dia maro ny tsovavonjy. Maro ny tsovavonjy. Fa izao ny tsarofy. Jesosy Kristy efa niantso atsika ao amin'ilay fanjakam-pahasoavany ary tsy nanavaka na iza na izy izy. Fa ho Jesosy hoe izay rehetra manatonay tsy mba misy ho lavitry mihitsy. Tsy misy ho lavitry mihitsy. Manambara fitiavana, manambara famindram-po lehibe eo amin'ny fiainana maha-kristianina antsika izany, mba hahatonga antsika atsapa mandrakariva tokoa hoe izaho izay mpanota mahantra ity, izaho izay tsy tanteraka ity, izaho izay mpanavakavaka ity, izaho izay mpanondromolotra ity, izaho izay mpanaratsy ny namana ity, mbola noraisin'i Jesosy. Mbola noraisin'i Jesosy ka mbola notambatambazany hoe makanesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mahavesatretana fa izaho no hanome anareo ny fijaharana, fitiavana sy famindram-po zany. Zany indrindra no tokony toerantsika mandrakariva. Lazainy Paoly apôstôly mazava tsara eto fa ny zay rehetra raha ny Kristy ianareo izy dia taranaky Abrahama sy mpandova araka ny teny fikasana. Zany hoe ny fandovana amin'ny mahataranaky Abrahama dia tsy amin'ny alalan'ny famorana akory, tsy amin'ny alalan'ny fitandremana ny lalàna akory, fa amin'ny alalan'ny finoana irery ihany, amin'ny alalan'ny finoana irery ihany. Ary ambaran'ny Paoly mazava tsara fa na i Abrahama aza tsy nosaina noho ny asany nanamarinana azy, fa noho ny amin'inona ozy? Noho ny amin'ny finoana irery ihany. Abrahama nino an'Andriamanitra ka dia nosaina ho fahamarinana zany. Zany ihany koa ny tadiaviny eo amin'izay fiainana maha-kristianina antsika. Fa rehefa mino anao, manaiky an' Jesosy ho tompo famonjy anao eo amin'ny fiainanao anao, ary tena manana n'izany toe-pana araka an'Andriamanitra zany, fa tena hoe miova ny fiainanao manontolo, tsy ny ivelany ihany fa ny ao anatinao, dia izany no ilazananao fa zanaky ny teny fikasana ianao. Ny teny fikasana zay efa nanomezan'Andriamanitra
ho an'ny taranaky Abrahama rehetra fa andova ny tany nampanantenaina izy. Sika rehetra zao koa maniry andovan'izany tany nampanantenain'Andriamanitra zany. Ary inona moa ny tany nampanantenain'Andriamanitra? Ao amin'ilay paradisa maharitra mandrakizay. Jesosy milaza mazava tsara ao amin'ny Jaona 4:40 fa ho Jesosy hoe aza malahelo ny fonareo, minoan'Andriamanitra ary minoa koa, fa raha tsy izany efa nilaza taminareo aho fa andeha amboatra fitoerana ho anareo, ka zay toerako no fitoeranareo koa. Samy maniry izany isika rehetra, samy mikatsaka izany isika rehetra, matoa tonga eto amin'izao fotoana izao, fa izao anefa nitsarovy. Raha mbola tsy tena misy fiovana marina ny fiainanao, ka tsy tsapanao fa tena velonao amin'ny Kristy ianao, fa mbola misy vato misakana, dia mandiny tena mieritrereta, mibeba, fa fotoana zao mbola anehoan'Andriamanitra ny famindram-pony sy ny fitiavany eo amin'ny fiainantsika, ka azahoantsika miala amin'ny faharatsiana rehetra sy ny toetra rehetra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Tadiavin'i Jesosy aminao, dia ny mba ino azy hatoky azy, hanaiky azy ho tompo-mpamonjy anao eo amin'ny fiainanao manontolo, ka mba ho voarafitra marina ao amin'ny Kristy ny fiainantsika. Tahaka an'izay atsapahan'i Paoly hoe tsy izaho intsony ny velona fa Kristy ny velona ao anatiko. Fa io fahaveloman'i Kristy ao amin'ny fiainantsika io, rehefa izany no iainantsika sy velomantsika, ary izany no andehanantsika amin'ny androm-piainantsika manontolo, dia mahita lalana tsara isika. Azo antoka fa ho tanteraka ao amin'ilay fanjakam-pahasoavan'Andriamanitra izay omanin' Jesosy ho an'izay rehetra mino ka matoky azy. Engane, mba tsisy tokoa izay manimba ny fiainana maha-kristianina atsika. Engane, mba tsy ilazana tahaka an'izay ilazana ny Galatianina koa isika hoe ry Galatianina dala, iza no namisavy anao? Fa be ny famisaviana mahazo ny fiainantsika. Be ireo toetra samihafa izay mamisavy ny fiainana maha-kristianina atsika, ka manimba ny fiainana maha-kristianina atsika. Ary zao nitsarovy, indraindray tsy ny hafa no mamisavy anao fa ny tenanao ihany. Ny tenanao ihany. Eto amin'ity WB Akaramalazy ity, raha metraka fanontaniana hoe mbola misy zay mifosany namany ve tonga eto? Mbola misy zay manaratsy ny hafa ve tonga eto? Mbola misy zay mangarika ny hafa ve zay tonga eto? Sika no mandinika azy. Fa raha izany no mbola toetranao amin'izao, dia ianao ihany no mamisavy ny tenanao. Ianao ihany no manimba ny fiainanao, ka mampialanao amin'ilay fanjakam-pahasoavan'Andriamanitra. Diovy ny fo. Aoka Jesosy no anjaka. Fa ny olona zay madio am-po, ny olona zay manana firaisam-piainana ao amin'i Kristy, tsy mba manam-pahavalo na iza na iza, afa-tsy ny devoly sy ny asany ihany. Fa rehefa tena mitoetra ho amin'izany tsika, dia ho hitantsika marina tokoa fa mahita fifaliantsika, na dia misy manenjika sy mankahala aza. Mahita fiadanam-po isika, na dia misy manaratsy aza. Tsarovy, fa tsy ny fijerin'ny olona, na ny fanaratsiana taon'ny olona, na ny fanarabiana taon'ny olona no mahameloka anao eo anatrehan'Andriamanitra, fa ny fijerin'Andriamanitra anao. Manahoana ny fijerin'i Jesosy anao, manahoana ny fahitany ny fiainanao. Fa rehefa hoy ianao hoe fantatro tsara fa Jesosy mahita ny ataoko, mahita ny fiainako, dia ho feno fifaliana sy fiadanana ny fonao. Mahireza ry havana, fa isika tokoa ao amin'i Jesosy dia tena iray ihany tokoa
jesosy no efa nampiray atsika efa nahatanteraka ny asa-pamonjena ao atsika koa dia tano mafy izy mba tena iorina tsara eo amin'ny fiainanao ho jesosy hoe zay rehetra manaiky ka mino azy no manana fiainana mandrakizay dia ambarany jaonina apôstôly ao amin'ny apokalipsy hoe aoka ao mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omenanao ny satroboninahitra ny fiainana tanteraka amintsika tokoa ane zany raha miorina tsara ho amin'izany firaisam-penana ao amin'i Kristy izany tsika ka atsapa marina fa velona ao amin'i Kristy ny fiainantsika dia ho an'Andriamanitra irerean'ny voninahitra zay fazy hatramin'ny taloha indrindra ka mbola ho azy ho mandrakizay mitsangana raisy ny fitahina fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra ny hatramin'izao ko mandrakizay amen